Ampifaliana hatrany ry havana malala no azontsika mihaona toy izao fampizara mofonay ny fampiherezana antsika, alalantsika ny sitrapon'Andriamanitra koa ary ny fitiavany antsika manoloana izany satria takiny mba hanamasina ny tenantsika isika. Ao aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ilay ankehitriny sy taloha ary ho avy ary avy amin'ny Fanahy fito izay eo alohan'ny seza fiandrianana ary avy amin'i Jesoa Kristy vavolombelona marina salama toa amin'ny maty ary lehibe amin'ny mpanjakan'ny tany. Amen. Zoma 9 aogositra 2024, Ibanjina antsika aloha hevitra hoe manamasina ny tenany ny mpino. Andeha ary havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Andeha misaora an'i Jehovah ianareo rehetra mpanompon'i Jehovah, izay mitoetra alo hatrany Jehovah. Manandrata ny tananareo amin'ny fitoerana masina, ka misaora an'i Jehovah. Hitanao avy any Ziona anie Jehovah, Mpanao ny lanitra sy ny tany. Amen. Andeha hivavaka isika. Andriamanitro o, Andriamanitra mpanositra Ianao ary tsy mba mandao anay amin'ny ady atrehina fa manome anjara toerana miavaka ho an'ny olonao, maneho ny fitiavanao anay fa hafa ny mananao Andriamanitra. Koa dia mankalaza sy midera ame voninahitra Anao izahay. Tompo ô, fantatrao ny fahalemenay ary tsapanay indrindra koa izany. Koa mangataka famindram-ponao hatrany izahay. Mibebaka Aminao, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Fenoy Fananao Masina ary izahay Tompo hanazava anay ny amin'ny fanambaran'ny Teninao izay hovakiana mba haizanay mitombo amin'ny finoana an'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anay. Dia amin'ny anaran'ilay Jesoa Kristy Mpamonjy anay anaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny hofonenao antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia ho hitanao ao amin'ny bokin'ny Salamo. Salamo fahatelo amby sivifolo. Mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesoa. Jehovah no Mpanjaka, mitafy voninahitra Izy. Jehovah mitafy, eny misikina hery Izy. Ary izao rehetra izao nampitoeriny ka tsy hihetsika. Ny seza fiandriananao nampitoerina hatramin'ny fahagola, hatrizay hatrizay Ianao. Manandra-peo ny riaka, Jehovah ô, eny manandra-peo ny riaka, miampirohondrohona ny feony ny riaka, mihoatra noho ny rano sady be no mahery, eny mihoatra noho ny onjan-dranomasina lehibe, ny voninahitr'i Jehovah any amin'ny avo. Ny teny vavolombelonao dia marina indrindra, famasinana no miendrika ny tranonao mandritry ny andro maro Jehovah ô. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala, ho aminao anie ny fiadanana. Dia ilay fiadanana omen'i Jesoa Tompo anao amin'ny fahalalanao ny tenin'Andriamanitra hiainanao. Mofon'aina nandrenesika teo ry havana ny Salamo fahatelo amby 90 dia salamo milaza ny fiandrianan'Andriamanitra ka nilazany fa aseho amin'ny fahamasinana no mendriky ny tranon'Andriamanitra mandritry ny andro maro. Koa ny trano fiangonana dia toerana anandratana avo ny anaran'ny Tompo. Izany ry havana. Toerana anandratana avo ny anaran'ny Tompo. Maro ireo toerana ahafahana mananatra avo ny anaran'ny Tompo. Isan'izany ny fiangonana. Ity salamo ity ry havana dia isan'ny hiraina mandritry ny fanompoam-pivavahana. Tanisaina ato ny maha mpanjaka ny Tompo, ny fiandrianany tsy manam-petra, ny fiombonan'ny voary rehetra mananatra avo ny anarany. Fiainan'i Jesoa ihany koa ny fanandratana avo ny anaran'ny Ray araka ny nanambarany hoe, Midera Anao aho Raiko, Tompon'ny lanitra sy ny tany. Any Matio toko faha-11. Araka izany dia tsy toerana finoanoana na ifandranitana amin'ny samy mpianakavin'ny finoana ny Fiangonana fa izao fiderana an'Andriamanitra, fandraisam-pitahiana avy aminy koa. Ny trano fiangonana, toerana anambarana ny herin'ny Tompo. Anambarana ny herin'ny Tompo. Dia ny voalaza eto, Jehovah mitafy, eny misikina hery izy, ny andininy voalohany tapany faharoa. Tsy ho voatanisantsika velively ry havana ny fahalehibiazan'ny herin'ny Tompo. Hery mpanorina sy mpanangana, hery mpiaro, hery mitantana sy mivimbina, hery mitondra fandresena miezinezina. Ao amin'i Jesoa Kristy irery ihany, Izy ilay mpandresy ka miteny amintsika hoe, Matokia, izaho efa naresy izao tontolo izao. Izany ry havana, trano fiangonana. Ny trano fiangonana, toerana anjakan'ny fahamasinana. Voatokana ho an'ny Tompo ny fiangonana. Ny fahamasinan'ny Tompo no asongadina ao. Miantefa amin'ny mpino kristiana izany fahamasinana izany. Izay rehetra ao, na ny olona, na ny fanaka, ny hira, ny fizotry ny fotoana manontolo, dia samy voatokana ho azy avokoa. Ka azonao mandinika izany indray rehefa tonga amin'ny tranon'Andriamanitra ianao. Fahamasinana ny mendrika ny tranonao mandritry ny andro maro, Jehovah ô! Ary azontsika misaina izany rehefa mankaty am-piangonana isika. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra noho ny mofon'aina nomenao izay nilazana ny amin'ny tranonao fiangonana, ho toerana anandratana avo ny anaranao Andriamanitra sy hanambarana ny herin'ny Tompo ka toerana anjakan'ny fahamasinana. Mivavaka aminao izahay. Ny hitahianao anay tsirairay mahafantatra izany. Ihavaozanay isan'andro amin'ny sehatra misy anay, ary hay mijoro ho vavolombelonao marina sy hanompo mahatoky ny teninao, sy hay tia anao, ka hay hanasoa ny fiarahamonina misy anay. Hay misaotra an'Andriamanitra mandrakariva. Hay hitory izany amin'ny hafa koa. Jesoa, vonjeo ny firenenay. Sitrano ireo marary mila ny vavakay, fa mpanasitrana mahay indrindra Ianao. Koa tohano ny asan'ny fitsaboana. Atanjao ireo azom-pahoriana ka ampionononao. Tohano ireo marefo zokiolona, ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazahanay, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharahanay, ny tokantranonay sy ny fikasanay tsara, amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay. No angatahanay sy anaovanay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe, Ranay eo izay any an-danitra, ho masina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Omeo anay anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy. Fa anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra marak'izay. Amen. Ho tanteraka aminareo ny tsodrano atolotry ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy antsika. Ilay Andriamanitry ny loharano fiadanana anie hahatonga anareo voatokana tanteraka ho Azy. Ka arovany avokoa anie ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo, mba tsy hanan-tsiny amin'ny andro hiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mitana ny toky nomeny Andriamanitra izay miantso anareo, ka ho efainy izany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka. ary ny Fanahy Masina. Amen.